Fa ho any fa ho any. Ho velomin'i, Ralala, Christophe Rabearimanana, Tapa-porohana, Njaka Randria. Miaraka amin'ny Tolotry ny Avo sy i Fafah. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika i Harinaivo. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Tapa-porohana. Anio no andro voalohany. Mba eto Madagasikara ihany ve lesy ry lembilo no misy an'lah zany e? Tsy haiko intsony na atsinanana na andrefana na avaratra na atsimo izao misy ahy izao. Marina mafy tsy izay vao tena very. Ny fiara ity Midongy tsy mety mandeha fotsiny eto. Amin'izay koa moa dia tsy misy olona mandalo mihitsy na ny iray aza. Za koa moa ity dia tsy mba nitondra namana akory fa dia za rery ihany. Ah, iny kosa e misy tovolahy mandalo, aleo siahana kely aloha. Ie! Ianao mitsakotsako fary io mihitsy e! Mba avy ity ange azafady e! Ahoana izay? Vahiny avy lavitra hoa za e! Dia ny solomasoko tavela any Antananarivo any. Za anefa tsy mahavita zavatra mihitsy raha tsy misy an'ilay solomaso. Ny fiarako anefa ity manao tsy hahaketsika fotsiny eto ka sao mba misy hanam-pindrangaha ahy. Humm. Tena tsy mahay mikitika ny lohany sy ny vodiny amin'izay resaka fiara fiaranao zany ange aho e! Fa raha mba hoe angady sy fibarina na antsimbary mila rangitina indray izy io dia mbô afaka nampitoroako ihany ny tranon'i Koto Porn zafikelin-dRamarty iny. Izy mantsy no mpanefy mahay eto an-tanànako no. Eh! Tena sendra an'izay olona vendrana tsy misy ilana azy koa aho ty marina mafy eh! Tsy aveniko amin'le rangahy ty koa aloha fa na ny lohany sy ny vodiny amin'izay resaka fiara koa nge ka tsy haiko e! Costard sy ny fitafiana fotsiny ny ahy fa raha izay fahaizan-javatra dia zéro ariary. Ary toa gina tsy nahateny le rangahy ty, sao de mba hisambotra ary izy ty e, raha zao fitafiny zao mantsy no tombanana ivelany de rony manamboninahitra ambony rony, kaomisera va re sa jeneraly e? Eh eh, ary se toa variana be mijery ahy e! Aa, ka mbo gaga ihany aho hoe zovy moa ianao raha tsy mahadiso? Za no lembilo e! Azo antsoina hoe mbilo fotsiny fa tsy maninona. Aa, lembilo? Tsy lembilo namako fahazaza ve? Nefa de ho lasa mpanankarem-be ohatran'izao ve? Ary neny ngamba iza fa tsy lozana mandinika ahy eo fotsiny e! Sao gaga ihany e! Sao gaga ihany letsy ty a! An! Sao gaga sakaizako fahiny marina hitako ihany ankehitriny. Ela lesy zay tsy nihaona tsika zay ry soa gaga a! Niova be letsy elah ko! Ah! Elah ary lesy ty efa tena tafita be mahitsiny ko! Za kosa de zao mbola miady amin'ny angady hitan'lah zao e! Fa mbô inona tokoa lesy ny nahalasa mpanakarem-be an'lah ohatr'izao a! Mbô hitako ihany manko ny habadoan'lah fony tsika mbola tany an-tsekoly reny k'no. Shh! Aza mikapokapoka eo letsy elah fa misy maheno ange zany vavan'lah zany e! Ka zany anie ny marina ko nga moa zany azo afenina e! Efa taonany maro ange lty izay nitadiavako an'lah mba hoe hiara-hiasa amiko sy hanome hevitra ahy zay e! Amin'ny zavatra rehetra izay tokony hataoko, izany hoe mpanolotsaina zany e! Fa ahoana? Angaha dia tena tsy mahita olona mihitsy ialahy e? Za anie lty ka tsy manana afa-tsy CPE e! Sao dia hanao jamba mitolomba eo tsika. Ny ahy zao dia asa vatana ihany no tena mbô manavanana anako no. Humm! Ka inona moa letsy fa tsy niabadoko daholo ny lavako mpanolotsaina ahy. Ary hafa mihitsy no mba ialany namako hatramin'izay no mba miaraka miasa amiko e! Sady lehilahiko Allah koa tsy mila diploma akory fa mila olona manan-kevitra fotsiny aho letsy a! Fa tsy bedin'ny patron an'lah ve elah raha ampidirin'lah miasa aloha e! Fa dray marina aiza ary elah zany tamin'i Petera randahy intelo e! Za ihany letsy ny patron an'ny tenako a! Ah! Tena henjana aloha elah ty e! De tamin'ny fomba ahoana no nahalasa patron an'lah nefa elah tsy manana diploma akory? Talah a! Nisy olona mpanankarena be izay letsy ny mpampiasa ahy taloha dia tsy niteraka izy mivady ireo. Sendra dobo tao anaty rano ilay ramatoa vadin'ilay rangahy dia za no nanavotra azy fa saika maty izy. Dia teo no nanao vava ilay rangahy fa ho soratana mahadiodio amiko ny fananan'izy mivady ho setrin'ny fanavotako azy ireo dia izao hitan'lah izao. Dia dia aiza zany zao izy mivady reo? Efa maty letsy ah! Tena mbô tsara vitana mihitsy lesy elah ty zany ka! Ka tsara vitana foana ange elah rehefa miaraka miasa amiko e! Satria dia hoentiko any Antananarivo ataoko mpanolotsainako miara miasa amiko akaiky elah mba hampandeha ny orinasako. Ho lasa mpanakarembe koa lah atsy ho atsy e! Aa! Zany ve letsy ry lembilo? Aa! Tonga de raikitra letsy zany a! Raikitra letsy a! Fa zany hoa letsy eo ihany a! Aa! Fa mba inona letsy ny anaran'ity tanàna misy antsika ity aloha? Hay ve e! Aty letsy no atao hoe Ambohimanjaka, tanindrazan'i babako. Fa mbô inona lty no mampivembena an'lah aty aty an-tany lavitra aty sahalan'izao a? Ary amin'izay de voahitsaky ny fiaran'lah daholo ny mangazoko. Jereo ke, tena potika daholo mahitsiny reto izy. Oadray marina eh, miala tsiny tokoa letsy fa ny habadoko daholo no nahatonga an'izao a! Aza manahy lahy fa homerako daholo ireo e! Avy nandeha nanara-maso ny fandrosoan'ilay orinasako tany Manakany Vohibohitra hoa za io dia zao diso adiresy eto izao e! Fa hono hoa letsy a! Aa! Fa mba aiza daholo ny mponina eto fa efa adiny folo izay no voamasoko nipitrapitra teto. Zay vao nahita an'lah nipoitra nitsako fary teo. Humm sao dia hihinam-pary tokoa aloha elah fa betsaka ange izy ireto e! Any an-tanàna any daholo lesy ny olona fa tsika ange zao aty an-tsaha e! Zany tokoa moa e! Ee ka! Ary mbola tsy miova foana lesy le Ameda-pitenena an'lah a! Tokony natao hoe Lemeda mihitsy ny anaran'lah ty ka! Ka ny ahy io nge efa nahazatra sy nahabotrabotra ahy e! Ka tsy hiala amin'io aho hum! Manoatra letsy noho ireny sarim-bavy ireny lako Ary firy tokoa aloha izao ny zanak'ialahy ty e? Ka na ny hanamboarana azy ary ange lesy mbola tsy misy e, sady za koa tsa mbô te hiasa saina amze zanako zany mahintsiny aloha o! Ary tena mitovy ny tadi-dokangantsika roalahy raha izany a! Za koa mantsy hatramin'izao mbola tsy manambady e! Oadrizay! Fa nga kiala pota tsy lasa vadin'lah ndraiky a! Humm, tsy mila an'iny matavy be iny aho letsy a! Aiza ve letsy ko! Efa hila hitovy amin'ny mamanay ange ny hangezany tamin'ireny fotoana ireny e! Hehehe! Ary za zao dia nihevitra mahitsiny fa ikala pota no lasa vadin'lah! Aa atao ahoana tokoa aloha zao ty fiaran'lah ty e! Ka zay mihitsy ange no niantsoako an'lah teo letsy e! Sao mba mahita hevitra ialahy fa ny andro ty efa mihariva ihany! Izy ity tsy mety mandeha fa dia midongizina fotsiny eto. Tena azo antoka tokoa ve ny nanafenantsika an'ilay fiara teo iny ry Soagaga a? Ee, matokisa elah fa tsy misy mahita iny e! Dia aiza ihany koa ilay tanàna fa efa tena ho ila tsy hay hamindra intsony nge lesy izany tongotra izany fa vizaka be e! Aa efa ho tonga lesy tsika io fa. Fa aiza le trano lisany fa sady reraka no te hatory letsy a! Ko nga moa elah any an-tranonay ny hatory? Dry fa aiza ndray lty? Elah ihany ange lty mba olona fantatro aty alavitra aty e! Dray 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 tena tsy mbô lasa kosa zany ka. Dray fa ahoana ndray lty e? Aa. Vao teo am-panafenana an'iny fiarako iny tsika no niresaka hoe hiakatra ny tanàna, dia rahampitso maraina mankany Antananarivo dia eo elah dia miova hevitra ndray. Humm ka ny ao aminay ange lety ka 24 olona be zao amin'izay efa matory mipetraka daholo izay lahy indray ka tsy vao maika hitifirina. Humm! Fa mba vahiny avy aiza daholo ity izany forongon'olona 24 mivahiny ao amin'ny lisany izany a? Humm! Tsary mbô misy vahiny izany amin'izany na iray aza fa ankohonanay daholo izany ko! Zafikelin'ny zokinay sy ny zafim-paladian-dry babako sy mamako no tena mahamaro azy ao! Mbs Radio nanolotra ho anao teo. Fa ho any fa ho any. Anio no andro faharoa. Dia aiza ihany letsy zany za ty no hatory anio alina? Dia aiza tokoa moa lesy elah ty zany no ariana? Nga tsy dia mba misy olona mba atokisan'lah mihitsy na dia iray aza e? Za ange lty na dia adiny iray fotsiny aza no matory tsy maninona e! Analako havizanana fotsiny mantsy ny any torimaso. Ny aty nge letsy tsy mbô matoky vahiny zany ny olona aty e! Indrindra moa fa oe olona manan-kaja sy manao fitafy mihaja tsara toa an'izao an'lah zao. Shh ny ela ty ko! Dia aiza hoa zany za no hatory fa tsy lozan'lah mandoka ahy fotsiny eto e! Ka eo mihitsy nge zao mampiasa ny saiko e! Sao. Sa ahoana ndray e? Ah, noho ny fisakaizantsika fahazaza ary lesy dia alefako matory etsy amin'ry trano fotsifotsy iray ry elah a! Ry trano feno zaridaina midoroboka tsara mahafinaritra ry ve izany e? Fa angaha moa misy trano ankoatran'io hitan'lah eo e? Anio alina ihany lah matory ao an! De vao maraina maizimaizina aho misioka miantso eo! Leo siokantsika taloha iny ihany de tonga de maka an'le fiaran'lah vao nafentsika teo de mandeha any Iarivo tsika! Aiaiaiaiai ok aloha fa tranon'izy ty ametrahan'lah ty aloha e! Sao de tranona mpamosavy io? F'inona koa ty mampipararetra tampoka an'lah ty eo e? Ary matory fotsiny nge hoa no ataon'lah ao fa tsy hipetraka ao velively elah e! Ka matahotra aho letsy ah! Sady tsy mbô misy mpamosavy zany aty fa tranon'i Someva anabaviko io. Hum? Hum! Mba tsy ary hitako letsy zany anabavin'lah zany ka! Mandeha any elah aho dia mahita azy sy ny sariny fa mipetraka eo amin'ny peta-drindrina eo ny sariny e! Oh letia a! Otrany tsy mety ihany ange izany rehefa dinihako lalina dia lalina e! Fa ahoana? Raha teraka tratran'ny vadin'ilay ramatoa ao dia ahoana? Hitady vola ange lty ny alehako aty fa tsy hamono tena e! Aa! Tsy lasa izany ka! Kay ve elah ty sarim-bavy be sahala amizao e! Angaha moa elah hanao inona azy moa le vadiny koa nge tsy ao tsony e! Humm eny indray ary ko! De ohatraohatran'izao no ataon'lah a! Ahoana lty? Avy hatrany elah a de mitsofoka fa efitra anakiray malalaka be ny ao! Dia i Someva matory amin'ilay fandriana voatokana etsy amin'ny zoron-trano avaratra. Humm. Ary misy tsy izay mipetraka eo amin'ny zoron-trano atsimo eo dia eo elah no midaboka matory. Izany hoe izy izany avaratra dia za atsimo? Mazava ho azy fa mbola averiko ihany fa tena fady izao ataontsika sy elah zao a! Humm! Saingy hoe noho elah tena namako de voatery aho hanaiky an'izao, sody mantsy elah manofy miteniteny foana na manaotao foana ao fa ny anabaviko kely irery iny ihany ny aho a! De efa miteny aho zay a! Tandremo dia tandremo ny lahy tsara fa tsy mbô mifanaraka tsika a! Hum! Eny eky letsy a! Ny olona letsy efa reraka elah koa mbola be resaka ihany. Ka manafatrafatra ihany aho mantsy kno de zay zany fa rahampitso maraina a! Sady za koa mbala hiresaka tsara am baba avy aty momba anle asa. Oay, saika adinoko. Inona indray letsy? A a ahodina impito mankany atsinanana ny famoahana an'ilay vavahady vy io an! Soa ihany fa mbô nahita trano hisitrihana aloha amin'ity andro alina ity. Ah, tena tsara ny manana namana tahaka an'ilay Rameda resaka iny ka. Zany aloha eo ihany fa tena tsara kosa ny sarin'le soameva mipetraka eo amin'ny peta-drindrin'ny varavarana io a! Fa mba lasa ihany hoa ny saiko satria efa ho ora iray teo ho eo izay no nahatongavako tato fa dia tsy mba miteny mihitsy soameva na ny kely aza. Miavonavona angamba izy io ka. Sady amin'izay koa dia bambangoana tanteraka ato anatin'ity trano ity. Tsy misy n'inon'inona, tsy misy na ny latabatra seza aza nefa dia tsara tarehy ery ny fijery an'ilay trano rehefa tombanana ivelany. Aleo rangahy hampiresaka an'i Someva aloha. Manao ahoana Someva? Tsy manelingelina ve za raha mba manantona eto fa ny ahy tsy misy lay ka lany moka foana koa za e! Sa manaiky matoa tsy miteny? Zay soa gaga nadahanao nge efa ela ny sakay ze fony fahazaza mihitsy aza. Fa raha tsy mampaninona anao ihany koa dia mba azoko arahabaina ho tratry ny taona ve ianao e? Manaiky matoa tsy miteny a! Ary mety tena tia ahy ihany ity ramatoa ity fa aleo araraotina ka! Eo ary re mba ataoko ba kely ny takolakao roa e! Na ny takolakao telo ary re tsy maninona e! Ao, etsy akia ry Someva. Ary tena miraikidraikitra be nge izany molotrao izany e! Sa aoka fa haiko, mihosotra menaka tarehy maromaro izao ianao dia izay no mampiraikidraikitra azy e! Hein! Zay ialahy dia saika tsy fotao mahitsiny an! Ka tena mbola matsiro letsy le torimaso ah! Hay elah koa ty toa kamo lahy toa an'le jamba manao arizato ambony fandriana fotsiny eo ko aa! Aleo amizay haka an'le fiara de andeha hiakatra any Iarivo fa tamin'izaho mbola tany Ambohoka hono nentin'ny mamanay farany tany. I baba ihany koa manaiky tsara ny handehanako any ko de lasa tsika izao zany e! Tsy ho ataon'ny olona anaty gony any ve zany lesy elah aty? Sao de heverin'lah fa apombo ary zany na koa variko hoe atao anaty gony ah anaty gony? Koa iza no mahalala letsy? Ary mangilona fa Efa eto anoloan'ny fiara tsika izao e! Za efa nitebiteby fa sao dia very izy ity! Hay ve ka tsy ampy solika fotsiny tsy nampandeha azy ity letsy e! Zay ary aloha fa haka tso-drano any amin'ny babako amin'izay aho dia andeha tsika e! Fa ho aiza indray moa izany ialahy ity e? Aa, lasa ihany izy marina. Aleo koa handeha ihany e. Ohatray! F'inona lty ty mampivanitika rery an'lah ty ry lembilo a! Vanivanisa minitra mahitsiny ange elah zany e! Oadray marina, hay ve lah ty efa tonga ato e! Andry! Lasa lavitra be mahitsiny nareo zany! De tena mbô mankaiza mihitsy zany fisainan'lah zany fa de na ny fahatongavako aza ange tsy henon'lah akory e! Tsy maintsy alefa lavitra lesy ny fisainana mba ahitana ny soa. Ary mbola lozan'lanaka tso-drano tany amin'ny renirano mihitsy ve lty a? Ka tsy maintsy naka tso-drano tany amin'i babako aho lesy a! Sady nanao veloma farany an'i Someva anabaviko ihany koa. Veloma farany? Eka! Veloma farany ahoana? Nga lah mieritreritra ny tsy ho tafaverina aty intsony? Ie! Veloma mandrakizay moa izany e! Ie! 3 volana katroka androany ange izay no nahafatesany e! Izy irery ihany no mbô tafita tamin'ny fianarana taminay mpiray tampo rehetra. Vokatry ny setroka azo avy amin'ny indostria tany andafy tany mantsy no nahavoa azy hoy ny mpitsabo e! Nanambady vazaha mantsy izy. Na dia niezaka ihany aza ilay vazaha vadiny nikarakara azy tamin'ireo tsindrona sy fanafody isan-tsokajiny mba hitazomana ny vatany tsy ho mora simba dia tsy maintsy hodorana ihany ny vatany afaka efatra andro eo ho eo noho ny fahasimban'io taovam-pisefoana io. Maninona tsara hoe le ty? Ze olona mahita azy ao amin'io fasana io mantsy dia mihevitra azy mbola velona daholo vokatr'io fanafody nataon'ilay vazaha vadiny io e! Dia tsy dia misy fiovana firy ny vatany fa ilay taovam-pisefoana io izany no tena nahavoa azy e! Andre kaky ianao ô! Faty izany no nampahatorian'lah tao? Koa tsy misy trano ankoatran'io ary ko. Ka na zany aza le tsy tokony nampatorila niaraka tamin'ny faty mihitsy ah! Hitako mantsy no sady miraikidraikitra sy mangatsiaka be zany ny vatany poa poa poa! Sady amin'izay koa mbola manitra ranomanitra ihany koa. Hein! Raha azoko tsara zany de nitsindritsindrin'lah tao zany izy matoa tsapan'lah fa miraikidraikitra sy mangatsiaka be ny vatany e! Aa letsy mba niarahaba azy fotsiny aho dia teo no nahatsapako an'izany ah! Tena tsy nampoiziko hoe faty kay no niara-natory tamiko. Faty no nokorohako andre kaky andre neniko. Mangoritsina be daholo ny vatako iray manontolo. Poa poa poa. Oay, f'inona le ty ty mampandrorandrora an'lah ty a! Eo de gina tsy mahateny de zao ndray de mandrorandrora sahalan'ireny olona mihinam-paraky ireny. F'inona koa nefa no nahazo an'lah ny tao amin'ny fatin'i Someva iny an nampatorian'lah e an! Ary hitako moa ny tsy niloa-bava mihitsy na dia kely aza le Someva. Kay efa maty tsy mahare izay eto ambonin'ny tany intsony ny an'lah. Hein! Aza mbô zimbazimbain'lah ohatran'izany kely tompoko vavy someva anabaviko a! Sady za koa nge efa nilaza tam'lah fa hoe fady ho ahy zao fa elah moa tsy nisy trano hivantanana dia aleoko. Dia aleon'lah nampatory niaraka tamin'iny faty iny e! Zara an'lah raha mbô fatin'olona nampatoriako an'lah taoko no. Sa a! Aleo izany ho any fa ndao amin'izay andeha fa lany andro mihodinkodina fotsiny ohatran'ny tandrimo eto. Tonga tsika izao e! Io letsy ny tranoko io ah. Oay e! Tena lafatra kosa lesy zany tranobe an'lah zany ry lembilo a! Manoatra an'ireny tranona mpanjaka ireny. Tranontsika letsy io manomboka izao a! Antsika sy elah irery ange no mipetraka ao e! Dia tonga dia mandeha elah mitsofoka ao fa za mihetraka ny fiara any anaty garage aloha. Tratra alina koa moa tsika sy elah azon'le elah tsy mahazaka mitaingina fiara dia mandondoa foana eny andalana ko. Tsy vitan'izany fa mandeha miada kely foana tsika fa lazain'lah fa rano le goudron ho diavintsika dia mimenomenona ohatrin'ireny zazakely minono ireny elah. Efa impiry lazaina amin'lah fa tamin'izaho tao ambohoka ange hono no nentin'ny mamanay farany taty e! Dia maninona indray izao izany? Dia tamin'izany koa lesy no nitaingina fiara farany aho, ary ilay arabe tena mitovy amin'ny rano mahitsiny, nefa rehefa tonona toa tsy misy rano akoriny. Ela be izany fa midira amin'izay lahy. Dia tandremo tsara fa misy tota famandrihana voalavo ao amin'ny lalantsara ao ka mailomailo ihany fa sao dia elah indray no voa eo a! Tsy mifidy andro izay angalarina mantsy ry zala mpangalatra e! Ka zay no mahatonga mamandrika azy amin'ireny tsipìka na totam-boalavo ireny. Tonga dia midira elah dia aza mitabataba mihitsy ao anaty trano ao fa manako be ilay feo ka manjary manaitra ny mpiray vodirindrina. Oay e! Tena malalaka kosa kay ato amin'ity trano be ity a! Kay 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 maty aho mama ay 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 voan'ilay tsipìka ny ankihibe tongotro ay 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 aleo esoriko amin'ny tanako. Kay! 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 Loza fa voako ny tanako kay! Kay! Ay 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 ay! Ay moa tsy mahazo mitabataba rehefa ato! Oy! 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 Ao indray izay! Ay! Loza fa voako ny tongotro ilany! Maty aho! Mbs Radio nanolotra ho anao teo. Fa ho any fa ho any. Novelomin'i Ralala. Christophe Rabearimanana, Tapa-porohana, Njaka Randria. Niaraka tamin'i Tolotry ny Avo sy i Fafah. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika i Harinaivo. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Tapa-porohana. Mbola hitohy.